sy tompoko vavy, amarana ny lahateny fandimbiasana isika, ka ao ilay toy ny tendrombohitra tsy sarojavona, toy ny avoana tsy azondriky, tsy izay izany fa Andriamatoa filohan'ny fahefana avy nitetezamita, sady filoham-panjakana, miangavy anao ampanajana Andriamatoa filoha, andray ny fitenenana. Tompoklasy tompokovavy, fito febroary sivy sy roa arivo, fito febroary raika amby folo sy roa arivo, ho taona katroka androany zay teto amin'ity toerana ity, vanim-potoana sarotra dinoana satria dia malagasy analikisa no niara-ny entana sy isanjoro. Raha matsiaro izany andro zany isika dia feom-basy, namana lava, zanaka naratra, rahalahy sy anabavy namoy ny aina, izany no ao an-tsaintsika. Kanefa dia tanapolo, tanapolo kosa fa feno finoana, fahasahiana ary indrindra indrindra fitiavan-tanindrazana, izany no nentina niakatra tety. Koa na inona na inona fitiavan-teny, na inona na inona fitiavana fahefana, dia tsy ekena mihitsy ny famonoana ny mpiray-tanindrazana toa anao. Na dia fantatsika aza fa lalatsarotra iny lalana iny, dia tsy ny hevitra mihitsy isika fa isy hosa andatsakainy sy hosa andatsatra ny mpiray-tanindrazana. Tsy nisy niny fa mbola isy mpitondra malagasy andripaka ny ainy malagasy. Tsy nisy ny nanapo fa isy mpitondra anakarama mpikaramanady andavo ny malagasy irayra tahaka azy ihany. Saingy indrisy fa maro ny namony ny ainy tamin'ny andro fito febroary iny, satria dia inona amy telopolo mianadahy, inona amy telopolo mianadahy no indray lavo tao anatin'ny nitra foy, ary ampolony maro no tsy hita ka tsy tafiaraka amintsika intsony anio. Noho ny balana ireo tsy mataotody ka matsiaro azy ireo manokana isika androany. Akoho ianareo roanjato mahery izay nahazo takaitra no nietraketraka ireo tsy matahotra an'Andriamanitra, makahery anareo mandrakariva izahay. Ankehitriny dia manaraka iny lalana iny avokoa ny firenena maro. Tsy ny zavatra mitranga any ivelany toy ny any Tania Tunisia, ny any Algeria, ny any Egypte sy ny sisa sy ny sisa kory no mahafaly, fa ny fahatsapan'izao tontolo izao ny lanjany izany etsibahoaka izany, ny fahatsapahana izy ireo izany fitakiana ho amin'izany fanovana izany, satria dia nindrana ary nitaky an'izany lalana fanovana izany avokoa ireo firenena rehetraireo ankehitriny. Ary dia tsapan'izao tontolo izao ny lanjany zavatra nitranga teto a Madagasikara ankehitriny.
Ireo enina amby telopolo mianadà izay namoy ny ainy dia tanora mahery fo eo amasony firenena malagasy satria dia tanora lasaky ny telopolo taona avokoa ny akamaroana izy ireo ary ny ikan'izy ireo izay lavo dia ikan'ny fitakiana ho an'ny fanovana ikan'ny fitakiana ihany koa ho an'ny fandrosoany ny firenena nefa dia novonoana izy ireo inoko fa tsy mandrosaina ireo izay namony fa enjehany ny eritreriny ankehitriny satria misy tokoa ny fiteny malagasy ny hoe aleo enjehan'ny ombo masika toy izay enjehan'ny eritreritra tsy ho ataontsika raraka tany ny rahany ireo maritiora ny firenena ireo fa ho fototra ampijoroany firenena vaovao araka izay notakiny malagasy manerana ny madagasikara nandritra ny tolona natao tamin'iny taona sivy sy roa arivo iny ny afin'ny fitiavan-tanindrazana dia niredareda taompony izy ireo satria ny tao an-tsainy dia ny hoe raha ho fatiany raha ho fatiany aho dia aleoko maty ho an'ny tanindrazana raha misy lalana tokony ho safidiny ho an'ny firenena dia aleoko misafidy mankany amin'ny fahafahana sy ny fandrosoana izany no nibaiko an'ireo tanora mahery fo antsika ireo rehako ny afatra napetraka reo mpikambana ao amin'ny avesetsy teo ary eto dia mideranareo manokana satria tsy mba niady fezy ianareo tsy mba nametraka fehpetra fa dia nanana ny fahendreny koa everiko farariny sy intsiny raha manana soloteny ho tendrena ho mpikambana ao amin'ny kongresy ny tetezamita ny mpikambana ao amin'ny avc izany heripo sy heritsaina ary fitiavatanindrazana nananareo zany no tokony ohatra velona anana ny mpanao politika malagasy zay masoan'ny firenena zay masoan'ny tanindrazana no atao fa tsy ny fiadiza seza sy ny fiadiana tombontsoa nazanynajany aza nefa ny dia hojerevana manokana ny lalàna ahafahana manoy ny fanampiana anareo zay natomboka tamin'ny taona sivy sy roa arivo satria raha ny fanambarana nataoko tokoa dia ny hoe hifarana miaraka amin'ny tetezamita izany fanampiana anareo izany fa manome toky anareo aho fa hojerevana akaiky ny hafahana manoy an'izany fanampiana raisinareo isambola amin'izany ary tsarovy mandrakariva fa tsy amela anareo irery aho ary tsy andisy fanatanana anareo voavahantsika tsy kelikely ny olana zay nidiavintsika teto amin'ny firenena na dia teo aza ny sakana samihafa satria ny vahoaka malagasy koa moa dia efa nanapa-kevitra miaraka nanajoro ny repoblika fahefatra tamin'ny fahafito ambin'ny folo ny volana novambra folo sy roa arivo lasa teo ary izany no natonga ny firenena avy any ivelany sy ny fianakaviambe iraisam-pirenena nanova ny fijery ny ankehitriny satria fotoana ny ngambo zao no ilazany
fa na ny Nations Unies na ny Union Africaine na ny OIF na ireo fikambanana maro isan-karazana dia tsy nisy mihitsy nanameloka ary tsy afaka ny anameloka ny fijoroana izany repoblika fahaefatra izany. Tsy maintsy voavahantsika ny olana ary tsy maintsy miroso ny firenena satria isika tsy mba namana izay mihemitra. Efa miaina tanteraka ao anatin'ny repoblika fahaefatra isika, na dia mbola misy azy ny teamerina ny firenena makany amin'ny repoblika fahatelo, so de mba tsirary nytsony kosa, so de mba tsy mety hitsony kosa. Tsy maintsy ho tafajoro ireo rafitra vaovao voalaza ny lalam-panorenana. Izany no nanaovana antsoavy ireo politika rehetra sy ireo olona tsara sitrapo manana ny fahaiza-manao sy ny fitiavan-tanindrazana izay vonina dia ho raisina an-tanandroa, satria izany no ilain'ny firenena ankehitriny. Fa kosa tsy misy ary tsy misy mihitsy ny fanereny. Aleo hitany vaoka malagasy eo izay efa sakana, izay mbola sakana ary izay te hanakana any fandrosoany ity fireneny ity. Efa niroso tanteraka isika amin'izao fotoana izao mankany amin'ny fikarakarana ny fifidianana ekeniny rehetra. Inona moa ny fifidianana atao hoe ekeniny rehetra? Tsy hoe ekeniny mpanao politika ihany fa ekeniny vahoaka malagasy sy ekeniny fianakaviam-be iraisam-pireneny. Efa iarahantsika mahita fa tonga eto an-toerana ny firenena mpikambana na ny Nations Unies ankehitriny hijery sy anaraka ny fanatokisana izany fifidianana izany ary mijery ihany koa ny fikarakarana izany mba handeha antsakany sy andavana. Ary ho avy amin'ity herinandro ity ihany koa ny OIF na ny Organisation Internationale de la Francophonie anatevin-daharana amin'izany. Misy mantsy ny antoko politika na reo anklavikery ary fantatsika zany hitapoky hitam-pirenena, misy ireo zay te hivolony dia ametraka ny fandrosoana mila fifidianana madio sy mangarahara, fa misy kosa ireo zay tsy mila fifidianana akory satria tsy manana kandida angambana na tsy manana olona toanana. Ka tsika dia efa roso zay miakatra miakatra zay te hijanona dia aleo hitany avandeha. Amafisiko fa tsy andro ny adivarotra sy adiseza intsony izao fa andro ny fanovana, fanovana fomba fisainana, fanovana fomba fiasa ary fanovana fomba fitantanana mba hitsinjovana ny vahoaka malagasy. Azo atao tsara ny mampandroso anyity firenena ity aingana dia aingana raha tena misy fitiavan-tanindrazana. Azo atao ny manova ity nosy malalantsika ity ho tena filamatra tsy rity ny hafa raha tena misy ao amintsika, indrindra ao amin'ny mpanao politika, ny fahavononana sy ny finiavana iova sy anova. Taka ny fitiavan-tanindrazana sy ny fahavononana nisy tao anatin'ireo martiora nandratsaka ny ainy sy ny rahany teto amin'ity toerana ity tamin'ny 7 Febroary 7 arivo. Raha misy faniriana tokony holazaina androany dia tokana ihany,
dia mba tsisy intsony engany mba tsisy intsony ny famonoana malagasy samy malagasy ary hotiavintsika tahaka ny fitiavana ireo mahery fo tahaka ny fitiavana izy ireo ane tahaka ny fitiavana izy ireo anty fireneny ity ny hitiavantsika any Madagasikara hotiavintsika Madagasikara satria hitandrazantsika ary tsy manana tandrazana hafa isika akoatra ny ti nosy malalantsika ity masina ny tandrazana misaotra tompokolahy makasitraka tompokovavy miangavy ampanajana anandriamatoa filohan'ny fahefanavy ny tetezamita sy raha matovadiny mba ametraka izany fehezam-boninkazo izany eo amin'ny tsangambato fahatsiarovana ireo namony ainy 7 febroary 6 amboarivo hiara hitsangana isika tompoko
tombo.